an'ireo resabe miparitaka eny amin'ny fiarahamonina sy eto anivon'ny firenena amin'izao fotoana izao. Hilaza aminareo zava-marina sy ny zava-misy aho izao fotoana izao. Efa naverimberiko foana tamin'ireny filazana sy fanambarana tany amin'ny CENI ireny, satria averinareo foana ilay fanontaniana. Firaisankina izany firaisankina izany ange no raha inona? Miaraka ao daholo izay. Dia ity fihaonana ity ity amin'ity an, tsy fusion akory, tsy hoe fitambarana hoe natambatra ao anatina parti anankiray dia antoko dimy fa coalition, fiombonana no antoko dimy. Noho izany izany hoe tsy hitovy mihitsy ny fomba fiasan'ny fitsipiky ny fampitondrana fa miaraka anefa izay ary miezaka ny hampitovy amin'izay. Fantatro mihitsy ny ahiahinareo, indrindra ireo ilay kandida misy any ambadika any hoe vaky fa tsy ho vaky izany, izany firaisankina izany efa miray dia miray. Tsy ho vaky izany mihitsy ireo n'inon'inona fitenin'ny sasany. Ary izay tena matoky ary mino aho fa tena haharitra sy mbola misy olona ho avy ary any parti ho avy. Plateforme ange ilay izy e! Izany hoe tsisy hikitikitika izay statut-n'ny any amin'ny antoko politika ananany azy avy any fa mitovy ny hevitra, mpanohatra izahay, mpanohatra mitovy hevitra ary manana tanjona kendrena. Ny tanjona mbola tsy tratra dia efa mety tsara ilay izy. Vao miha mahatsara zavatra ilay fahasamihafana satria eo no ahitana ilay hoe marina tokoa re anie izany e, tokony izao koa anie no ataontsika e, dia manatsara ilay izy hatrany hatrany izay. Ka ambaranay eto ary lazainay amin'ny vahoaka malagasy ireo antoko politika hafa fa tsy rava izany ny firaisankina ary mitovy ny hevitray hoe hijoro mpanohatra marina izahay ary mifanampy amin'ny zavatra rehetra. Be dia be zao ireo indépendant ireo tohananay ato amin'ny firaisankina e. Ao koa moa izany efa misy hoe candidat firaisankina. Tsy voatery mihitsy akory fa hoe tsy maintsy izao ny fampifehezana. Marina fa manana fampifehezana ato anatiny izay na le réglementaire interne. Fa azonay amboarina tsara araka izay mahamety azy ilay izy. Izay no tena anehoana an'ilay hoe demokrasia izay tapaky ny besinimaro nekenay. Dia raha misy zavatra tsy mety, tsy maintsy ampatsiahivina izy hoe aa izao kosa no tapaka tao anatin'ny besinimaro e. Manamboatra an'ilay izy izay. Dia ireto izay izao ireto izay dimy izay resahana. Ao ny tim, ao ny Pro-Siteny, Tsaratanana ary antoko politika madio. Hvm. Hitanao izany? Dia izay, izay no mitambatra ao anatin'ilay hoe firaisankina. Tsy dia misy fanontaniana. Mahakasika an'ilay fiatrehana ny fifidianana indray no saika manontaniako hoe aiza ho aiza ny firaisankina amin'ilay fiatrehana ny fifidianana io processus électoral mihitsy no fahitana an'izao. Mbola tsy mivoaka amin'ny fomba ofisialy ny liste ofisialy izay avoaka ceni fa ho hitanareo izay azo atao rehefa avy eo. Mbola vao mijery sy mifanatona, izay zao mahatonga anay mivory androany. Hiresaka hoe manao nareo any ady inona izany tokony azo anampiana hifanakalozan-kevitra. Dia amin'izay izay vao tena hoe izao no hitondranay ny paikadinay fa tsy ho lazainay mialoha fotoana kosa ilay izy e.